Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 20 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 21 martsa 2025 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Hahery araka izany ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja anio 19 martsa hatramin'ny rahampitso alakamisy 20 martsa ny eo anelanelan'i Tanjonangoty sy Taolagnaro. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alin-drano ireo faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Sambava. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana tandrifindrahona vitsy ny tolakandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora ny any avaratr'i Mananjary. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora ny tolakandro. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra ny any atsimon'i Ampanihy. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Gabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora ny manakaiky an'i Morombe. Hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hiovaova ny tolakandro ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny takariva. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.